Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratrianarivo Rabarijaona. Aoka hiara-mivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay ô, mankalaza Anao sy mitsaoka Anao izay manome voninahitra Anao raha tratry indray izao maraina izao. Lehibe tokoa ny famindram-po, ny famelan-keloka, ny fitiavanao. Ary dia indreto izay mankasitraka noho izany fitondranao mahagaga izany. Ary dia miarahaba anao am-panetren-tena, ry Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, Andriamanitry ny andriamanitra rehetra. Tsara sady mpanao ny tsara, mihoby ny hasinao izahay, mankalaza ny anaranao izahay, ary dia manoroka ny tongotrao masina, ry Jesosy Kristy, Zanak'Andriamanitra velona, masina manan-kery avy any Nazareta, ary dia mangataka aminao indrindra ilay famindram-po avy aminao isan'andro. Koa diovy amin'ny ranao soa nalatsaka tao Kalvary Jesosy mba ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra, ary dia atreho amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina izahay. Ankalazay ny anaranao masina, ary dia aoka Ianao no balsama hanasitrana ny fo maratra rehetra, ary dia aneho ny voninahitrao Jesosy a, anatin'izao fotoana izao mba ho voninahitrao. Mankasitraka indrindra Tompo noho izany rehetra izany. Dia ampaherezo ny vahoakanao tsirairay avy Tompo malala, dia ny tanam-pitiavanao anie homba anay, ary ny fahamarinanao hitoetra eo aminay isan'andro noho ny izany fitiavanao mahagaga izany. Misaotra Jesosy amin'ny zavatra rehetra, ary dia aoka Ianao no hisandratra mandrakariva eo amin'ny fiainan'ny mpanomponao tsirairay avy sy ny fiainan'ny fiangonanao, mba tonga ny anaranao ho fantatra sy ho re ny fanjakanao, mba hanjaka tokoa anatin'ny fonay, fanahinay, ny saina sy ny tenanay ary ihany koa eo amin'ny fianakavianay sy ny fiangonanao. Amin'ny anaranao masina tsy manan-kery avy any Nazareta, Jesosy no Zona Manisy mangataka izany vavaka izany. Misaotra Ray malalo. Aleloia. Amen. Manona fiadanan'ny Tompo amin'ny isan-tokantrano ry havana tratra izao andro anio izao ary dia Jesosy Kristy anie homba antsika mandrakariva. Hoy ny hevitra izay omen'ny Tompo antsika anio hoe aza avela hiditra ao am-ponao ny faharesena. Aza avela hiditra ao am-ponao ny faharesena. Hoy ny voasoratra ao amin'ny Deoteronomia toko faha 31 ny andininy fahenina. Deutéronome 31 6 Amin'ny anaran'i Jesosy. Mahereza sy matanjaha. Aza matahotra na manahy azy, fa Jehovah Andriamanitrao no miara-mandeha aminao, tsy handà anao na hahafoy anao Izy. Amen. Izao nambaran'i Jesosy Kristy masina sy manan-kery avy any Nazareta. Anaka, sarotra aminao indraindray ny mahatakatra ny fitiavako ary koa ny fitiavako ny ondriko rehetra. Ianao no zava-boariko. Nataoko araka ny endriko ianao. Ny ota dia tsy araka ny endriko. Ary ny vatanao dia mbola vatana ety an-tany mandrak'ankehitriny. Ny ampahany aminao dia manana fifandraisana amiko, dia ny Fanahy Masina, ilay antsoina hoe Ruah HaKodesh. Mitoetra ao anatinao izy. Ny Fanahy Masina na ny Ruah HaKodesh, rehefa avela miasa dia mamolavola ny fonao. Ny eritreritrao sy ny sitraponao ary ny asanao dia lasa iray amiko. Rehefa misalasala amin'ny fitiavako anefa ianao dia lasa mirehareha sy miavonavona ary dia mahatonga anao ho tafintohina amin'ny lalana izay diavinao izany. Anaka, fantatro fa sarotra ny mifantoka amiko tanteraka. Fantatro tsara izany. Aza kivy anefa ry zanako. Aza misalasala ny amin'ny Rainao. Aza misalasala ny amin'ny Mpamorona anao. Ny fisalasalana ny amin'ny fitiavako sy ny momba ahy dia midika fa mino ny laingan'ny fahavalo ianao. Anaka, aoka ho fantatrao fa ny sorona nataoko dia manarona ny zavatra rehetra. Ny sorona nataoko no tokony hifantohanao. Raiso ny fahotanao dia apetraho ny tongotro. Angataho aho hanampy anao amin'ny izany rehetra izany. Dia hamantatra sy handresy ny fahotana rehetra eo amin'ny fiainanao. Ny fo izay mahita ny tenany ho marina amin'ny alalan'ny sorona nataoko dia handresy ny ota. Ny fo manaiky fa tapitra sy vita ny zavatra rehetra dia fo vonona ho afaka. amin'ny fatoran'ny fahotana. Na dia ny fahotana lehibe indrindra aza dia ho voafafa ary ho tonga olom-baovao ianao, raha avelanao hiditra ao anatin'ny fanahinao ny Fanahy Masina. Mamirapiratra any amin'ny faritra lalina sy maizina indrindra amin'ny lasanao ny fahazavako. Mamiratra sy mamorona fo vaovao ao anatinao ahy ianao, ry zanako, ary tsy ho kivy amin'ny fiezahako aho, na manao ahoana na manao ahoana izany. Hiditra ao amin'ny fonao vato aho ka hanova azy ho fo nofo araka ny foko. Tsy ambany noho ny zanaky ny Avo Indrindra ianao. Tsy hahafoy anao aho ary tsy handao anao. Tsy hampiala ny tavako aminao aho. Afaka mahita amin'ny henatrao sy ny fisalasalanao aho ary hiandry anao ka ho tonga amin'ny toerana iray izay hahafantaranao fa tsy misy na inona na inona azonao atao na efa vitanao mba hahatonga hahatanteraka ny sitrakony aminao. Rehefa mitoetra amin'ny fitiavako ianao dia tsy afaka hifikitra aminao intsony ny ota. Mazava ho azy fa hisy fomba ny fakam-panahy ary mety ho tafintohina na ho lavo aza ianao. Fa toy ny rano eny ambonin'ny lamosin'ny ganagana no andosiranao ny ota. Hitanao fa tsy mahatanty intsony izany satria ny ota dia mila haizina. Ary ianareo ry malalako dia voarakotra ny fahazavako sy ny fitiavako mandrakizay, noho izany tsy hitoetra na oviana na oviana intsony ny ota. Atodiho amiko ankehitriny anaka ny fonao. Aza variana amin'izay miseho eo amin'ny tontolo ara-boajanahary, ara-batana, fa ny fifandraisantsika dia ny fitiavana izay petrakay ny Tomponao sy Andriamanitra Ray izany, ary ny fiarovana ataoko aminao sy ny olon-tianao dia tsy voajanahary fa mihoatra ny natoraly. Aza avela hiditra ao anatinao ny tahotra, anaka, na ny faharesena, na ny fahakiviana. Tohero ny tahotra. Ataovy mafy orina eo amin'ny lalana ny tongotrao, dia mibanjina ny fahazavako. Ny fandehanana tongotra no fotoan-tsarotra indrindra teo amin'ny tantaran'ny olombelona. Atosiky ny Satana sy ny havizanana foana ianao. Kanefa miaraka amin'ny fanampian'ny Fanahy Masiko dia afaka mifantoka amiko hatrany ianao. Aza mifantoka amin'ity tontolo ity fa amin'ny amboara na ilay valim-pitia izay tonga haingana ho anao. Aza miantehitra amin'ny ezaka ataonao manokana fandrao tsy hahomby ianao. Fa tsy maintsy mitaky ny Fanahy Masina mba hanao ny fonenana maharitra ao anatinareo, ry zanako. Fa loharanon'ny fampiononana lalandava ho an'ny zanako rehetra Izy. Katsaho àry ka aza avela hitoetra ny fahakiviana na ny faharesena. Tsy mahasoa ny fonao fa amiraviranao mandrakariva izany. Ny fonao dia tsy afaka mahita afa-tsy ny zavatr'izao tontolo izao, ary tsy afaka mahita ny zavatry ny Fanahy Masina. Ny fonao dia hamela anao tsy ho afa-po mandrakariva, ary handiso fanantenana anao mandrakariva. Ny fonao dia miantso mandrakariva hoe, Miverena amiko. Katsaho ny zavatr'izao tontolo izao. Fa ny Fanahy Masina kosa, na ny Ruah HaKodesh, no hamerina anao mandrakariva amin'ny Rainao sy amin'ny lalako. Avoahy ny nofo, mifikira amiko tanteraka anaka ankehitriny. Ho maro tokoa ny fanafihana ataon'i Satana sy ny mpanompony, dia hanaraka anao amin'ny fomba rehetra azo atao, satria efa lany ny fotoany. Apetraho eo ambonin'ny ampingan'ny fahazavako ny tenanao. Aoka ho fiarovana anao aho. Raha miantehitra amin'ny tenanao ianao dia ho lavo. Raha miantehitra amin'ny tenanao ianao dia indro fa tsy hahatanteraka ny sitrapoko. Avelao aho ho ampinganao. Avelao aho hitafy ny fiadianao. Tsy hisy ambinina izay zavatra rehetra natao fitaovam-piadiana hamelezana anao. Raha mandeha eo anilako ianao ary ihany koa raha manatanteraka ny sitrapoko. Aza mivily na amin'ny ankavia na amin'ny ankavanana. Mandehana mahitsy anaka fa akaiky ny fanavotana anao. Manaova fanombohana vaovao ary amin'izao andro anio izao indray. Misaotra Tompo Jesosy ny amin'ny teny izay nomenao anay amin'ity andro ity. Aoka tokoa tsy havelana hiditra ao am-ponay ny faharesena na ny fahakiviana na izay rehetra zavatra entin'ilay ratsy haminganana ny fiainanay. Ampianaro izahay hitoetra mandrakariva eo ambany elatry ny fahasoavanao ary. Ampianaro izahay hitondra mandrakariva ny finiavana dia ilay fo te hanaraka anao, ilay fo te hikaroka anao dia hahery sy hatanjaka tokoa, tsy hatahotra na hanahy fa andeha amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Azo velon-tehitra amin'ny herinay izay fa ny Fanahy Masina irery ihany. Avia Fanahy Masina ô, ovay mandrakariva ny anatinay lalina indrindra mba hahatonga anay handeha araka ny sitrakao, mba hahatonga anay hitoetra eo ambany elatry ny fahasoavanao. Avia Fanahy Masina ô, volavolay ny fonay dia tsy hanana eritreritra intsony afa-tsy ny sitraky ny fonao izahay. Avia Fanahy Masina ô, mitoera aty am-ponay, ka tsiaro mandrakariva ny sorona nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazofijaliana ka ahafantaranay fa efa vita avokoa ny famonjena anay. Avia Fanahy Masina ô, mitoera aty anatinay ka ampamirapirato ny voninahitrao ny fiainanay manontolo. Avia Fanahy Masina ô, miasa mahery aty anatinay ka aoka izany herinao izany sy ny fahazavanao hiditra lalina indrindra anatin'izay maizina indrindra aty anatinay ary koa teo amin'ny lasanay tsirairay avy. Hahatonga ny famirapiratan'ny tavanao hiasa mahery aty anatinay. Avia Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hampitoetra ny fitiavanao aty anatinay, dia indro tsy hahakasika anay intsony ny ota, fa tonga anay kosa hikatsaka ny fahazavanao amin'ny lafibeny rehetra. Avia Fanahy Masina ô, aoka Ianao mihitsy no hanova ny fonay dia ny fo vatonay ho tonga fo nofo, dia andeha araka ny fitsipikao sy ny lalanao. Misaotra Tompo satria omenao hery indray izahay hanatanteraka ny sitrakao. Mankasitraka Jesosy satria omenao indray izahay finiavana vaovao handeha amin'ny fahitsiana. Ka tsy hivilivily na amin'ny ankavia amin'ny ankavanana fa handeha kosa amin'izany fahitsianao izany amin'ny androbeny rehetra. Midera ny laza ny haja ny saotra dia ho anao Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina fa aminay kosa ny tsodranonao masina. Jesosy Kristy Tompontsika ilay mpiandry ondry lehibe nitondra ny rano fanekena mandrakizay no indro mitantana antsika ary mampahery antsika dia maneho antsika ny fahamarinany sy ny fahamasinany. Mandehana amin'izao herinao izao ny Tompo fa ny heriko tanterahana amin'ny fahalemena. Aza miherikerika foana fa Izaho no Andriamanitrao, Izaho no Tomponao, Izaho no mitantana anao an-tanan-kavanana ny fahamarinako, hoy ny Tomponao, ka tsy hanan-tsiny ianao amin'ny fiverenan'ny Tompontsika mbamin'ny masina rehetra. Ho anao Jesosy ny voninahitra, ho anay kosa ny fiadananao feno sy tanteraka. Aleloia. Amen.